Nandray anjara amin'ny fanadiovana sy fanetanana amin'ny fanasana tanana amin'ny savony ho fisoroana amin'ny fiparitahan'ny aretina COVID-19 ny foibeparitra ny tontolo iainana sy fampandrosoana maharitra boeny sy betsiboka. Nampafantarina ireo ekipa rehetra ny fisoroana atao sy ny vokadratsa teraka ny coronavirus izay mahafaty olona maro maneran-tany. Ny foibe resa-paritry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana voan-javatra dia mandray anjara tokoa amin'izany ady amin'ny fiparitahan'ny coronavirus izany. Ny voalohany dia misy ny fiarovana ny mpiasa sy ny toeram-piasana ka tafiditra ao anatin'izany ny fanentanana ireo mpiara-miasa anaraka tsakany sy an-davany ireo toromarika izay entina miady amin'izany fiparitahana izany. Nampiofanina izy ireo hatramin'ny fanasana tanana ry dia naverana nampianarina. Ny faharoa dia misy ny fanadiovana ny toeram-piasana izay narahana fandrarahana ranom-panafody. Ny ankoatr'izay dia nifoerana ihany koa ny fivezivezena atao amin'ny birao satria na dia hoe miasa ary ny mpiasa dia ahena ny fivezivezen'ny olona ka izay asa afaka atao amin'ny alalan'ny telefona zany a dia izany anaovana zany amin'ny telefona na amin'ny alalan'ny mail na amin'ny alalan'ny Facebook. Fa izay tsy maintsy ilana fihaonana mivantana ihany a no atao. Ny ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fampitaovana an'ireo mpiara-miasa amin'ny arovava zany a sy ny fitaovana fanasan-tanana. Misy ary moa ny fanomezana savony a ho an'ireo mpiasa izay hita fa marefo a nomena savony a baoritra ray. Omanona natanterahana ny fanadiovana faobe teo anivony foibe paritra ny tontolo iainana atao anatin'ny faritra boeny sy betsiboka. Tonga maro ihany koa ireo mpiasa ny ministera.